ao anatin'ny fiahina ara-tsosialy indray kosa ankizy maherin'ny 10 eo ary no azo tombotsoa amin'ny fisokafan'ny fitoerana ara-koltoraly iray eny anivon'ny Fokontany Ampefiloha Ambodirano. Izany moa dia vokatry ny fiaraha-miasa eo amin'ny ADSA na ny Association pour le développement social Ambodirano Ampefiloha sy ny Jamal na ny Jeune Actif Malgache ary ny Fondation Telma. 570 isanjaton'ny malagasy dia sahirana sy tsanasa avokoa hoy nambaran'ny filohan'ny Association de développement social Ambodirano Ampefiloha ka mba hanampiana ireo ankizy tena sahirana amin'iny Fokontany Ambodirano iny dia antokan'andro any ny fitoerana ara-koltoraly hanampiana ireo ankizy. Manodidina ny 14 ka hatramin'ny 12 taona ireo azo tombotsoa amin'izany ka ireo ankizy tena tsy afaka manohy ny fianarana intsony no raisina amin'ity fitoerana ity. Anisy tamin'ny taona 2002 zany fananganana fikambanana izay atao hoe ADSA zany Association pour le développement social d'Ampefiloha Ambodirano. Izy io zany nananganana azy dia fahitantsika fa anisan'ny tafiditra amin'ny faritra iva ty Fokontany Ampefiloha Ambodirano ty dia misy koa zany fa hatramin'ilay olona ety amin'ny tanàna ty zany 570 isanjaton'ny olona sahirana. Tsy manana asa ny ankabetsahany, manasa lamba, manao batolazy, mitarika posy. Zay rehefa mahita hoanina rehefa mody amin'ny arivo. Dia eo koa zany le tsy fisen'le tsy fahampian'le toeram-pianarana. Ny ankizy zany eo amin'ny classe de CT amin'ny farany ety. Efa nanangany azy zay zany dispensaire, efa nanangana école primaire izay misy ankizy 500 isa. No vita nefa ny CP raha ankizy 10 ny afaka CP ny anaky 10 ihany tafiditra amin'ny CG. Ny 7 zany tsy makaiza tsy makaiza fa lasa ndrona any amin'ny zava-mahadomely amin'ny fanganarana madinidinika any amin'ny sigara ny toka sy ny ankizy vavy ary mampalahelo mbola tsy ampy taona dia efa lasa be vokatsy be. Dia zay zany ny antony natorany hanangana an'ity centre culturel aty mba hitazomana andreo ankizy ireo mba tsy hiopefy. Anisan'ny mpiara-miasa akaiky manomboka ny fananganana ny fitoerana ny Fondation Telma ka solosaina misy 10 no natolony miampy connexion internet. Ça fait quelques années maintenant qu'on essaie de le mettre en place ici dans le quartier avec l'association Jamal. Sehatra maro no ivelaran'ny fanampian'ny Fondation Telma hoy nambaran'ny filohany. Anisan'izany mitetika asa-panabeazana eo amin'ny lafin'ny fahasalamana ny tontolo iainana. Izany hoy izy dia mba ahafahan'ny tanora mandray anjara amin'ny fampandrosoana ka no amafisiny ary fa vonina hatrany izy ireo amin'ny fanampiana ireo tanora.